Matio toko fahatelo 23. Ny nilazan'i Jesosy ny faharatsian'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo. Ary tamin'izany Jesosy dia niteny tamin'ny vahoaka sy tamin'ny mpianany ka nanao hoe, Eo amin'ny fipetrahan'i Mosesy no ipetrahan'ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo. Koa amin'izany, izay rehetra lazainy dia ataovy ka tandremo, fa aza mba manao araka ny asany, satria miteny ihany izy nefa tsy manao. Eny, mamehy entana sady mavesatra no sarotra entina izy ka manaingina izany eo amin'ny soroky ny olona, nefa ny tenany tsy mety manetsika izany na dia amin'ny rantsan-tanany anankiray aza. Ary ny asany rehetra dia ataony mba ho hitan'ny olona, fa ataony lehibe ny filakiterany, ary ataony vaventy ny somotraviaviny. Ary tiany mitoetra aloha eo amin'ny fanasana izy sy ny fipetrahana aloha eo amin'ny synagoga, sy ny ho arahabain'ny olona eny an-tsena ary ny ataon'ny olona hoe raby ô fa ianareo kosa aza mba mety hanao hoe raby ô fa iray ihany ny mpampianatra anareo ary ianareo rehetra dia mpirahalahy avokoa ary aza milaza olona ety an-tany ho rainareo fa iray ihany ny Rainareo, dia izay any an-danitra. Ary aza mba mety atao hoe mpitarika ianareo, fa iray ihany ny mpitarika anareo, dia Kristy. Fa izay lehibe aminareo no ho mpanompo anareo. Fa izay manandra-tena no haetry, ary izay manetry tena no hasandratra. Fa loza anareo, mpanora-dalàna sy Fariseo, mpiatsara velatsihy! Fa arindrinareo eo anoloan'ny olona ny fanjakan'ny lanitra, fa ianareo tsy miditra, ary izay miditra dia tsy avelanareo hiditra. Lozanareo mpanora-dalàna sy Fariseo mpihatsaravelatsihy, fa mandeha mitety ny ranomasina sy ny tany maina ianareo mba hahazahoanareo na dia iray ihany aza ho proselita, ary rehefa azonareo izy, dia ataonareo zanaky ny helo mihoatra indroa noho ianareo aza. Lozanareo mpitarika jamba izay manao hoe, Raha misy mianiana amin'ny tempoly dia tsy mampaninona izany, fa raha misy mianiana amin'ny volamena amin'ny tempoly dia hanengo tena izy. Ry adala sy jamba, iza no lehibe, ny volamena va sa ny tempoly izay nahamasina ny volamena? Ary koa, raha misy mianiana amin'ny alitara, dia tsy mampaninona izany, fa raha misy mianiana amin'ny fanatitra eo amboniny, dia haningo tena izy. Ry jamba, iza no lehibe, ny fanatitra sa ny alitara izay mahamasina ny fanatitra? Koa amin'izany, izay mianiana amin'ny alitara, dia mianiana aminy mbamin'ny zavatra rehetra izay eo amboniny. Ary izay mianiana amin'ny tempoly dia mianiana aminy mbamin'izay mitoetra ao anatiny. Ary izay mianiana amin'ny lanitra dia mianiana amin'ny seza fiandrianan'Andriamanitra mbamin'izay mipetraka eo amboniny. Loza nareo mpanora-dalàna sy Fariseo, mpiatsara velatsihy! Fa mandoa ny fahafolon'ny solila sy ny aneta ary ny komina ianareo, nefa navelanareo izay lehibe amin'ny lalàna, dia ny rariny sy ny famindram-po ary ny finoana. Ireto tokony nataonareo, nefa tsy tokony havelanareo ireroana. Ry mpitarika jamba, tantavaninareo ny moka, nefa atelinareo ny rameva. Loza nareo mpanora-dalàna sy Fariseo, mpiatsara velatsihy! Fa diovinareo ny voan'ny kapoaka sy ny lovia, nefa ny ao anatiny dia feno rombaka sy tsy fahononana. Ry Fariseo jamba! Diovy aloha ny atin'ny kapoaka sy ny lovia, mba ho madio koa ny vohony. Lozanareo, mpanora-dalàna sy Fariseo mpihatsaravelatsihy! Fa ianareo dia tahaka ny fasana voalalotra fotsy, izay miseho tsara tarehy eo ivelany, nefa ny ao anatiny dia feno taolan'ny maty mbamin'ny fahalotoana rehetra. Dia tahaka izany koa ianareo, raha amin'ny eo ivelany dia miseho amin'ny olona ho marina, nefa ny ao anatinareo dia feno fihatsaram-belatsihy sy tsy fankatoavan-dalàna. Loza nareo mpanora-dalàna sy Fariseo! Mpiatsara velatsihy, fa manao ny fasan'ny mpaminany ianareo sady manisy haingony ny rarivatom-pasan'ny olona marina, ka hoy ianareo, Raha niara-belona tamin'ny razanay izahay dia tsy mba nikambana tamin'ny handatsa-drà ny mpaminany. Ka dia miampanga teny nareo fa zanak'ilay namono ny mpaminany. Ary ianareo koa dia mamenoa ny famaran'ny razanareo. Ry bibilava taranaky ny menarana! Ataonareo ahoana ny fandositra ny fanamelohana ho any amin'ny helo? Ary noho izany, indro izaho maniraka mpaminany sy olon-kendry ary mpanora-dalàna ho aty aminareo. Koa ny sasany hovonoinareo sy homboinareo amin'ny hazo fijaliana, ary ny sasany hokapohinareo amin'ny synagoganareo sy henjehinareo mitety vohitra, mba hanody anareo ny ra marina rehetra, izay nalatsaka tambonin'ny tany, hatramin'ny ran'i Abela marina ka hatramin'ny ran'i Zakaria zanak'i Barakia, izay novonoinareo teo anelanelan'ny tempoly sy ny alitara. Lazaiko aminareo marina tokoa, hanody ity taranaka ity izany rehetra izany. Ry Jerosalema, ry Jerosalema, izay mamono ny mpaminany sy mitora-bato izay irahana ao aminy! Impiry aho no ta hanangona ny zanakao tahaka ny fanomban'ny akoho ny zanany ao ambanin'ny elany, fa tsy nety ianareo. Indro avela ho lao ho anareo ny tranonareo. Fa lazaiko aminareo, hatramin'izao dia tsy hahita ahy tokoa ianareo mandra-pilazanareo hoe, Isaorana anie izay avy amin'ny anaran'i Jehovah.